Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Nampiseho endrika kivy dia kivy ity zazalahy kely anankiray raha nanantona indray indray mandeha ka nanontany hoe dado, lehibe noho izaho ve satana? Eny anaka, hoy indray no namaly azy. Dia lehibe noho i dada ihany koa ve izy? Hoy ihany ilay zazalahy kely nanontany. Eny anaka, lehibe noho i dadanao izy? Gaga ilay zazalahy kely tamin'izay. Ny salasala kely izy ary rehefa izany dia nametraka fanontaniana tamin'indray ny ihany ka nanao hoe ary lehibe noho Jesosy ve satana ary dada? Tsy anaka, hoy iray no namaly azy. Lehibe Jesosy noho satana. Nitsinjaka ny anao lahy, sady nitsika ary lasa niverina ny lalao izy sady niteny rery hoe tsy atahorako satana raha izany. Eny tokoa raika izy, tsaroa fa ny anjelin'i Jehovah mitombo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Salamo faha efatra amby telopolo andinin'ny fahafito. Matoky izao efa naresy izao tontolo izao, hoy Jesosy eo amin'ny Jaona toko fahaenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby telopolo. Tsy misy tokony atahorantsika. Sanandro mofunaina, rasuawampu faza malaina, fartumuchani andriza. Radio Feony Fanantenana. Asa si tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Faly miarabanao indray tafaraka soamantsara miaino ny fandarana. Isaoran'Andriamanitra noho ny famindram-pony ka mbola velonaina soamantsara. Andao araharotana anaovana izay tsara indrindra ny fotoana mbola havelomana. Sa tsy izany? Tsy hoe velona amin'izao fotsiny ihany isika olombelona, fa eo indrindra ihany koa ireo zava-boary izay omen'Andriamanitra mba hahavelona antsika. Izao anefa mila arovana avokoa izy ireny mba tsy ho lany tamingana, sady mba hahasoa ny vatan'ny olombelona. Na rano izany, na zava-maniry izany, na rivotra izany a, sy ireo zava-boary maro samihafa. Andao ary arovana e! Raha ritra ny rano. Tantara no soratan'ny Zoanitra andrenesana ho an'i Rila sy Naridina. Mba mahalala masoandro maty ry tombo fa hiasa tany foanany. Tsy maintsy miasa mafy ry zara rehefa lamatoa. Mandimba ray tsy satry zany ny fiainany kamboty. Fantatro tsara zany fa mba tsitsitsina ihany ny ainaka. Raha maniny maniny eo se de iza ndray no iahany mamanareo sy lehana bavokelinareo iny ka. Izay aloha dia marina e. Fa tsy maintsy mba manao izay tratry ny aina kosa ry sia. Miasa mafy dia av eo makaina. Hoay, miresaka an'izany se fa andao tokoa tsika mba anjono amin'nylady raha toa ka tsara ny andro e. Eh, nahony
miangatra lesela. Miangatra ona le ty ona lesy no afahako am'izany a. Fa mbola misinina ataony tombo kosa ary amin'ny lahaty e. Ho tezitra ilay lesy raha lazaiko fa aminay a tsy misy andavanandro na andro fety na lahaty fa de miasa mahafoana. Ka elah ihany ny teo no nyteny hoe rehefa avy miasa mafy de mba makainy ka zao e tsy aresy lahatra ny lahy am'izao asa mafy ny lahy zao ao fa raha sindraka mba iova hevitra tampoka ihany lahy de tongava maraina ao aminay e. Ee tsy manome toka fa ho ita eo ihany e. Fa mba rano madio ve aloha zany anjonony zany e? Tongava de eo lesy mahita azy a. Vomafy any a raha tsy taty a. Zay zay ny an'lahy. Marina ny an'lahy fa mba ilaina tokoa le miala volo kely. Hitako mahazo aina ihetrehana ny rapito sahady zany vatako zany. Mety ho any makaina tsy fandaninandro fa tena ilaina fa o no a. Inona ny tena nahatezitra mafy an'lahy tamin'le ankizy ty o e? Andraso kely aloha io fa mihetsika ny fitana aizy izany lasa le trondro marina tsy maninona tsara ho zara ry tombotonikeo tsy manaiky mihitsy efa trondro be deibe reo no azo de mampaninona ze anankiray lasa any ka ka tsy anjony mba azo ve no aleha ty e. Ratsy nahazo an'reto trondro betsaka reto aloha nahita mihitsy le ankizy teo de asa zay nanaovako an'reto. Fa inona no mitrangany de mahasika mafy tamin'ireo ankizy ireo elahy e? Tena tsy zavatra mahatezitra mafy ohatra ny mahita olona mandotondoto rano sy manarinary rano fahatany mihitsy lesy ry zara. Ka tsy diko sary ve izy ireo amin'lahy e? Azo midio izy fa tsy mandany rano fahatany kosa. Hitany zara zao le zazalaty io efa avy ny sasa ry zalahy de inona ny mbola nataony? Mifampitoraka io indray very fotsiny ny rano. Zay indray no tsy nieritreretikoko. Nareo zany ao an-tranonareo ao tena mitsitsy rano mafy mihitsy a. Aleo atao hoe zay e. Ny tena marina de zao hoe mampiasa ny rano araky ny tokony ho izay fa tsy manarinary rano madio fahatany. Ro vina ry tombo no aritra ny rano ny olona se horitra tsy hoely io rehefa tsy arovana ny tontolo iaina na ry zara. Tsy ny olona ihany ane mila rano fa ny zava-mananaina rehetra e. Eny hatrano ny zava-maniry indrindraindrindra koa aza. Jere fotsiny ane atao hoe raritra ty reny rano be ty a de ay zara no ahita toerana anjonona anahoana ny fahasairana ny mponina mivelona ami'ity rano ty. Oka le tsy fa tena mandimba ray mariny lahy laha matoa mitsinjo ny ankonana. Efa nahita ny amafin'izany tsy misy rano zany ary zara. Maro ny olona tianana rano ampy fa saingy indrisy rano maloto ny tatavanina. Ahoana moa any tsy hiaro ny rano e? Tamin'ny sely niaraka tamin'ny dadanareo nandeha nila ravinahitra iny tadidiko renika. Sarobidiny rano ry zara tsy natao kilalao na harihina fotsiny fa natao ampiasaina amin'ny tokony ho izy na de betsaka aza. Azoko tena azoko masarom-piaro ny se amin'le fampiasana ny rano. Sady zao koa e ny zavatra rehetra manapataperana avokoa rehefa tsy arovana.
zay aloha de tena marina. Mba hiteniny ao an-trano ary se ty ampiasany rano amin'ny tokony izy fa tsy anarina ry rano fahatanika. Savybidy ny rano e. Mila azy avokoa ny olona, ny biby ary ny zava-maniry de tsara raha rovana rery zara. Enoa, ny fiainana rehetra mihitsy zany. Ary andao amin'izay ody fa efa nahazo trondro betsaka ko manjary tsisy jonona amin'ny manaraka indray. Tsisy jonona amin'ny manaraka raha ritra ny rano a. Misy io rano io efa miara-miaro ny tontolo iainana ny rehetra e. Ry mpianakavy, ampiasa ho araka ny tokony ho izy ny rano. Aza ririna fotsiny na lotoana ihany koa fa antoko ny fahavelomana. Antenaina fa tafita ny afatra, andao arovana ny rano. Izay koa no amaranana ny fiarahana tamin'ity androany ity. Zohanitra sy rilano ny farimbona na totozan'ny fandaharana. Dia mamitraka mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko. AWR telefony 034 06 787 62. WR feony fanantenana. Zaho tsy fotoana ny andrasoandraso fa tsy tompo ny ho avy anao. Na ny ray minitra aza tsy fantatra koa anio ho tapaho ny hevitra. Aza variana fanantenana.
awr manolotra hoanao feon'ny fanantena. Ripery malala, ny dera ny aja ny saotra ny voninahitra ny rahantsika rehetra mitondro ny atrehan'Andriamanitra. Fifaliana ho anay pastora Zafinjatovy na Jean Gilbert ny miarabantsika rehetra aminaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hiara hivavaka isika. Manondrika ny lohanay, manakipy ny masonay amin'ny fanetretena tanteraka eo anatrehanao izay Andriamanitro. Fa ianao dia manohitra ny mpiavinavina, fa mame fahasoavana ho any manetry tena. Misaotra midera mankalaza anao izahay, satria ny fitiavanao sy ny famindraponao ary ny fahasoavanao ny mbola natozao anay, izantoko ny tsy nahanylanyritra anay, andrindraindrindra mbola miteny aminay ianao fa sambatra zay mamaky sy mihaino ary mitandrina ny voalazan'ny faminaniana indrindra ao amin'ity boky ny Apokalipsy ity. Misotranao izahay ny anehonao anay izany tantarany famonjena voalaza ao amin'izany boky ny Apokalipsy izany. Efa hitanay teto ny série historika, reo fisehon-javatra rehetra tao amin'ny tantara, tamin'ny fahitanany amin'ny fiangonana fito, ny amin'ny tomboka sy fito, ny amin'ny trompetra fito, ny amin'ny hery mifanandrina, ary io jerenay kosa kehitriny ny amin'ny ireo loza fito farany. Tompo, ampio izahay, anaiky ny fitarihany fananao masina, fa sady azo mazava tsara ny tianao ambara izahay no anaikio ny anovany fanahymasina anay tsirairay avy, ka izay mbola tsy vita batisa, anaiky atao batisa, fa izay mentsy atao batisa no vonjena. Dia aminaranao Jesosy no angatana izany vavaka izany. Amen. Ripery malala, efa nampidirintsika tety any zany ny Apokalipsy toko fahenambiny folo. Andeha hovakintsika io Apokalipsy toko fahenambiny folo. Raisoary ny baibolinao, sokafy ary amin'ny boky farany indrindra, Apokalipsy toko fahenambiny folo. Manomboka amin'ny andiny voalohany aminaran'i Jesosy. Ary narefeo mahery avy teo amin'ny tempoly aonana hoe, tamin'ny anjely fito hoe, mandehana idinao amin'ny tany, ny eo amin'ny lovia fito, feno ny fahatezeran'Andriamanitra. Ary ny voalohany nandeha dia nampidina ny tondoviany tamin'ny tany, dia nisy vay ratsy sady nampahory tamin'ny olona izay nanana mariky ny bibidia sy mikohoka teo anatrehan'ny sariny. Ary ny faharoa nampidina ny tondoviany tamin'ny ranomasina, dia nody raha tahaka ny ran'olona maty ny ranomasina ary maty ny zava-mana rehetra tao aminy. Ary ny fahatelo nampidina ny tondoviany tamin'ny osy ny loharano, dia nody raha ireny. Ary nareny anjelyny rano nanao hoe, marina ianao lay kehitriny sy taloha, dia niray masina satria efa nitsara toy izany ianao. Fa ny rano ny olona masina sy ny mpaminany no nalatsany, ka dia raha kosa nomenao osotroany ary tandrifo no azy izany. Areko ny alitarana anao hoe, eny Tompo, Andriamanitra tsy toa, marina sy mahitsy ny fitsaranao. Ary ny fahefatra nampidina ny tondoviany tamin'ny masoandro, dia nasaina nandory ny olona tamin'ny afo izy, ary maigny hafanana be ny olona, dia niteny ratsy ny anaran'Andriamanitra zay manam-pahefana amin'ireny lozy ireny izy ireo sady tsy mibebaka mba hanome voninahitra azy. Ary ny fahadimy nampidina ny tondoviany tamin'ny sisa fiandrianan'ilay bibidia, dia tonga maizina ny fanjakana, ary ny olona nitsakotsako ny lelany noho ny fanaintenana, dia niteny ratsin'Andriamanitra ny lanitra izy noho ny fanaintenany sy ny vainy sady tsy nibebaka tamin'ny asany. Ary ny fahaena nampidina ny tondoviany tamin'ny Eufrata ho ny lehibe, dia ritra ny ranona ny amboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy any amin'ny fiposahan'ny masoandro. Ary nahita hafa indreo fa nahamaloto telo tahaka ny sahona, fa tamin'ny vavan'ilay dragona sy tamin'ny vavan'ilay bibidia tamin'ny vavan'ilay mpamina ny sandoka, fa fanahany deminy ireo ka aminao famantarana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo izao mba hanangona azy o amin'ny tsy toa ady lehibe n'Andriamanitra tsy toa. Indro avy toy ny mpangalatra aho, sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny, fa ndreo mandeha mitanjaka izy ka hita ny famianarana. Ary nangony no any amin'ny tany atao amin'ny teny hebreo hoe Armagedona ireny. Ary ny fahafito dia nampidina ny tondoviany tamin'ny rivotra, dia nisy feo mahery ny voaka avy teo amin'ny tempoly teo amin'ny sisa fiandrianana anao hoe, vita! Dia nisy elatra sy feo sikotrokorana, ary nisy orory tany mafy zay tsy mbola nisy toy izany hatra nisy ny olona tetỳ ambonin'ny tany, eny tsy mbola nisy orory tany mafy sy lehibe toy izany. Ary ny tanàna lehibe dia vako telo toko, rava ny tanàna firena maro, ary babilôna lehibe dia notsarovana teo anatrehan'Andriamanitra mba homena azy ny kapoaky ny divay firehetan'ny fahatezerana. Ary nosy rehetra nandositra, ary nitendrimbohitra tsy hita intsony, ary nisy havandra vaventiny latsaka avy tany an-danitra ho amin'ny olona tokony ho lanja taletera iavy, ary niteny ratsin'Andriamanitra ny olona noho ny loza avy tamin'ny havandra fa lehibe loatra izany loza izany.
repery malala reo zany elozafito farany vay ratsy ranomasina tonga ra ony soloa rano tonga ra masoandro be nandoro maizina nyfanjaka amin'ny bibidi ary indro ritra ny onny eofrata dia tateraka raha hoe ady lehibe ny ara-magedonna ady lehibe n'andriamanitra tsy toa ary nyloza vafeto isy feo avy any an-danitra aminao hoe veta dia isy eratra feo kotrokorana roro tany mafy ary ny tanàna vaky telo toko zay tanàna lehibe ary nosy rehetra mandositra dia isy avana vavety milanja taleta iray avy ny taleta ray zany dia un talent eo amin'ny 39,1 na 40 kilo latsaka kely eo ripiany malala miverimberina eo hoe miteny ratsy n'andriamanitra ny olona zay le mahatonga ny tena zany tary amin'ny apokalipsy toko adimbe folo hoe tsy mety mibebaka ntsony ny olona tsy afaka hibebaka intsony tsy eo amin'ny efitra masina indrindra any an-danitra ntsony jesosy zay no mahatonga ny antso averimberina eto ripiany malala hoe de ny mbola ho izy ankehitriny tao izy nanomboka tamin'ny 20 Oktobra efatra 20 de ny mbola ho izy ankehitriny andao hibebaka isika fa rehefa tsy ao intsony izy tsy afaka hibebaka intsony isika fa na inona na inona zavatra mitranga dia iteny ratsy an'andriamanitra reo tsy nibebaka iteny ratsy an'andriamanitra iteny ratsy an'andriamanitra miveriny impiry moa zany eo amin'ny lozaloza fito rypiany malala zavatra mitranga tany amin'ny tany egipta koa ny zany nandeha ny loza voalohany loza faharoa loza folo hatrany an-trany dia niteny ratsy an'andriamanitra farao zay manana toetsain'ny farao zay tsy miraharahan'andriamanitra dia iteny ratsy an'andriamanitra inona no toerana misy anao ankehitriny manahoana ny toerana misy anao ankehitriny manahoana ny toetsanao ny toe-ponao ny toe-pananao manahoana ny fiainanao manahoana ny fifandraisanao amin'andriamanitra manahoana ny fanekenao ny sitrapon'andriamanitra manahoana ny fanekenao ny didin'andriamanitra move ao aminao lay didim-pitiavana moa ve mikorinao aminao izany fitiavana izany averiko ndre mandeha ndray la korintiana voalohany toko fahatelo ambiny folo andiny faefaraka hatramin'ny fahenina fa ny fitiavana dia maharipo passion amin'ny teny frantsay mora fanahy serviable amin'ny teny frantsay fisaryan-tsaina foana la zava-minanaefatra eo amin'ny sisa findrayn'andriamanitra serviable fa na ny fanompoana manana tareny omby pasian manana faharetana manana faharetana koa ny omby fiaretana fa ny fitiavana tsy mialona tsy mirairey tsy meboebo fa ny fitiavana tsy mora sosotra manahoana ianao amivady amanjanakao mora sosotra ve rypiany malala manahoana ianao ampampiasanao amin'ny mpiasanao manahoana ianao any ami'ny piray fiangonana aminao ny fitiavana tsy mora sosotra andeha isika anaiky zany didim-pitiavana zany hosoratinao amin'ny fiainantsika hosoratinao amin'ny fotsika raha ketinao amin'ny fotsika raha ketinao amin'nysaintsika hosoratinao amin'nysaintsika ary mikorinao amintsika ny fitiavana fisikina mbolamena salany amin'i jesosy mividiana amiy volamena vodio tamin'ny hafo izy zay le fitiavana asiana vidiny fiangonany laodiki zasianao amin'izao andro farana izao fa ny fitiavana tsy manao zay tsy mamendrika fa ny fitiavana zay averimberinao amy korotaina voalohany toko fa eny telo ambe folo andiny fahefaraka tamin'ny fahenina io dia tsy mba mifaly amin'tsy fahamarinana ndraindray de faly ery ianao rehefa na voafitaka olona voambakanao tamin'ny volo izy na voambakanao tamin'ny zavatra isan-karazany na indro ianao fa nanapotika zazavavy anankiray de faly ery anao am'izany tsy fahamarinana zany ny fitiavana tsy mba mifaly amin'tsy fahamarinana fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa miara-mifaly amin'ny fianarana ny tenin'andriamanitra miara-mifaly amin'ny fianarana soratra masina miara-mifaly amin'ny fivavahana miara-mifaly amin'ny fanaovana ny marina rypiany malala andeha isika anaiky ny fanahy masin'andriamanitra hanoratra an'io didy io amin'ny fotsika misaintsika tsiraray afy fa aza manaiky andray ny mariky ny bibidi fiainana tsy azo anarina fiainana tsy azo amboarina fiainana manohitohitra mandrakariva ary vao misy teny zay ohatrany matafitoana de lasa mivoaka firifino moa no mivoaka amin'ny fiangonana rehefa maheny teny zay tsy zakany satria ohatrany manitsy azy mifanandrify tsara mihitsy amin'ny manjo azy rypiany malala andeha isika andray ny tomboka asian'andriamanitra iary ivavaka isika tompoandriamanitra ahy misaotra anao zany ny amin'izany antso mitalakotrokotroka izany mangovotra sy miororo zay ny amin'ny vay ratsy ny amin'ny ranomasina tonga raha ony soloa rano tonga raha satria nandatsaka ny rano ny olona masina reo olona reo dia sotro rano feno raha ary ny loza fa efatra de masoandro be madoro ny afanana amin'ity changement klimatika tya rehefa mila tsozaka anay tompo malala misaotra anao zay satria ampafantareo anay zany rehetrano maizina nyfanjakan'ny bibidi ary indro vao horitra ny onny ofrata ho avy ny adiny ara-magedona ary ho avy ko na iteny hoe veta avy any an-danitra de isy elatra isy hokotrokorana isy tselatra maro be ary isy ny ororo tany matsiravina ho rava telo tokony tanàna lehibe ho
tsy hita ny nosy rehetra, andositra ny nosy rehetra, ary isy avandra vavety milanja taneta iray efapolo kilalatsaka kely tompo. Engany e, mba tsy hotratrany zany izay, satria mandray ny tompoka sianao. Ho tanteraka aminay ny salamy faraiky amin'ny sivifolo fa orovanao zahay, dia amin'ny anaranao Jesosy no angatahnay izany vavaka izany. Amen. Radio AWR lay feo mitondra fanantenana isanandro ho anao. Foazeny matory tamin'ny fo vilazalazao fa ho avy lasi to ho avy tsy ho ela akireo tavela itahiry solika fitaza avye mavitsy hoelintsony aza mamovy folerety faniratsy olasana zay lay onjany fanantinana. Harena ny fahasalamako, harena ny fahasalamako. Mangasitraka anao manaraka hatrany fandaharana fokarin'ny feon'ny fanantenana. Ny firariana indrindra dia mba hahasoanao fenoana izany ary dia hozarainao amin'ny hafa ihany koa mba hitondra soa an'ny hafa. Resaka mahakasika fahasalamana moa ny renesina amin'izao fandaharana izao, ka ny voalohany teninay dia mirary fahasalamana ho anao sy ny ankonanao. Ny teny soatra masina ao amin'ny Jakoba toko fahadimy andiny fahenina ambin'ny folo izay mivaky toy izao hoe, ko mifanekeloka ianareo ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Ilaina indrindra izany ny mifampivavaka ko dia andeha isika hivavaka ho andreo rehetra tsy salama. Miantso anao indray izahay ankehitriny relay mpitsabo ambony sy mahay indrindra ilay efa naresy ny fahafatesana ka ametrahanay fanantenana. Ianao Kristy o no hitalahonay fanasitrahana ho an'ny nofinay. Amin'izao ora sy fotoana iantsona ianao izao dia meteza ho tsapan'ireo rehetra miady amin'ny aretina maro isan-karazany naiza naiza misy azy ireo ankehitriny ny tananao mpanasitra na nasitrana azy ireo. Mankasitraka fa miaino anay ianao. Amin'ny anara maherin'i Kristy no anaovana izany vavaka izany. Amen.
andriamanitra ny anasitrana sy tanao. Anisan'ny aretina amin'ny vanim-potoana toy izao tokoa ny aretim-pivalanana, aretina mamelo ny sokajin-taona rehetra. Tsy mifidy izany na lehibe na kely a, fa voan'ny aretim-pivalanana avokoa, indrindra indrindra ny zaza sy ny ankizy. Ka izay indrindra andeha iresahana mikasika ity aretim-pivalanana ity amin'ity anio ity. Fahinina tokoa moa ny mahatonga ny aretim-pivalanana araka ny fahafantaran'ny olona azy eo amin'ny mikro namana anary. Aminao a, inona no mety mahatonga ny aretim-pivalanana? Ny mahatonga ny aretim-pivalanana zany de misy zavatra tafiditra any anaty kibo zay tsy zaka ny vatantsika, de mahatonga n'le vatana amoaka an'le izy, ikorotana zany ny ao anaty, de zay ny mahatonga n'le aretim-pivalanana. Mety mahatonga ny aretim-pivalanana de mety avy amin'ny sakafo maloto tsy ny sasa, eo koa nefany ny tanana maloto tsy misasa, eo koa ny tsy fahazakana sakafo ohatra, na koa fanafody hoe mety marary le zaza, de mety tsy zaka n'le fanafody a, de mampivalana koa rehefa tsy zaka le fanafody. De rehefa mikaka impiry a no atao hoe tratra ny aretim-pivalanana ny olona anankiray? Araka ny fahafantarako azy a, de kaka matetika amin'izany no atao hoe tratra ny aretim-pivalanana, ohatra hoe mihoatra ny intelo kosa angambany a efa tafahoatra loatra, zay efa azo atao hoe mivalana zany zay. Io moa ny olona samy amin'ny isan'ny fikakazany isan'andro, rehefa na niakatra indimy inenina zay angambany atao hoe fivalanana. Inona ary ny fisorohana nyity aretim-pivalanana ity e, araka ny fahafantaranao azy ihany? Ny fisorohana ny aretim-pivalanana fantatrako zao de ny fihinanana sakafo madio voasasa zany, de ny fihinanana zavatra zaka ny vatantsika sakafo maivana zany, fa tsy sakafo mavesatra. Araka ny fahafantarako azy a, be dehibe no azo isoroana ny aretim-pivalanana. Alohan'ny sakafo a de mila manasa tanana madio tsara amin'ny rano sy savony. Faharoa, isaky ny avy nivoaka avy any kabone zany de tokony anasa tanana foana koa. De fahatelo a, ny sakafo de tokony a sasana madio de arovana anaty zavatra voaro tsara zany mba tsy ho tratry ny lalitra manidina na ny vovoka. De inona ny fanafodiny zany rehefa tena miatra amin'ilay olona anankiray le aretim-pivalanana? Ay, rehefa tena miatra amin'ilay olona anankiray ny aretim-pivalana de tena tsara zany, voalohany aloha mihinana charbon, fa rehefa mivalana moa ny olona de very rano maro izy e, de tsara zany misotro rano matetika foana koa izy mandra-pandehanany any amin'ny dokotera, satria any any tena azo antoka tena mahita an'le fototra ny aretina zany ny fisotroana rano mandra-pahatongavany any amin'ny toeram-pitsaboana zany. Fanafodiny zany de tonga de mamonjy toeram-pitsaboana rehefa tafahoatra loatra, nefa ny alohan'ny hatongavana any amin'ny toeram-pitsaboana de tokony soloana foana zay very isaky mivalana zany izy a, de ampisotroana rano matetika mba anolona ndre zavatra vereny mba tsy hampisy zavatra misotampoka eny am-pandehanana mandra-patonga any toeram-pitsaboana. Rehefa mivalana amin'ny rano ka intelo isan'andro na mihoatra ny olona iray a, de voan'ny aretim-pivalanana izay. Ety mpiandohana de tiana ny anantitrantitra sahady a, fa diso ny fiheverana fa ny fisotroana rano matetika no manasarotra ny aretim-pivalanana. Ny mifanohitra amin'izay aza, tokony ampisotroana rano betsaka ny olona voan'ny aretim-pivalanana mandra-pijanony aretina. Tsara mariana nefa fa rano madio azo antoka ny ampisotroana ny marary a. Manolo ny rano very tao amin'ny tenan'ilay olona marary mantsy a ny fampisotroana rano azy betsaka mandritra ny aretim-pivalanana. Ry mpianakavy, raha misy tratry ny aretim-pivalanana ny ankohonana, omeo sakafo be vitamina A sy rano madio azo antoka izy, anampy azy amin'ny fahasitranana izany. Manahoana indray ary ny sakafon'ireo olona tratry ny aretim-pivalanana?
Araka ny fanlazaina teo aloha de misotra madio azo antoka matetika ny marary. Tokony omena sakafo rehetra izay mety ho laniny izy, sakafo madio azo antoka. Ny sakafo mantsy de manampy amin'ny fampetoana ny aretim-pivalanana sy ny fahasitranana aingana. Raha ho an-jaza manokana zao de mety handa sakafo izy ireny na andoa mihitsy aza, de tsara raha potsehina tsara ny sakafony. Tsy atao be sira de omena azy kelikely toy ny rano ihany. Tambatambazina mihitsy ny zaza mba hisakafo satria fantatsika tsara fa mora mien-danja tokoa ireny mararitra hatry ny aretim-pivalanana ireny, ary izay dia anisan'ny zava-doza tokoa ho an'ny marary tratry ny aretim-pivalanana, indrindra fa ny zaza izay resantsika manokana eto. Anisan'ny mahatonga ny aretim-pivalanana tokoa ny loto, ary izay no ampirisiana mandrakarivany rehetra azoto anasa tanana amin'ny savony, anadio tsara ny trano fonenana, ny fanadiovanareo fitaovana fampiasa rehetra ao an-dakozia ao e. Ireo rano ampiasaina rehetra dia tokony ho rano madio sy azo antoka avokoa. Amin'ny ankapobeny dia mijanona ny fivalanana eo amin'ny 3 na 4 andro eo eo. Mety anontany angamba ianao hoe ko raha tsy mijanona amin'izay fehimpotoana izay ary ny fivalanana dia ahoana? Ny valiny dia manantona tobim-pahasalamana. Misy fambara vitsivitsy izay tokony ho fantatra ao reto ka tokony hanatona naingana tobim-pahasalamana rehefa mivalana amin'ny tsiranoka imbetsaka ao anatin'ny adiny iray na roa ny marary, indrindra indrindra ny zaza. Rehefa misy ra ny fivalanany, rehefa mandoa matetika izy na misy hafanana ihany koa, rehefa mangetaheta be na tsy mety misotro rano, izany dia fambara fa tokony anantona aingana ny tobim-pahasalamana ireny olona tratry ny aretim-pivalanana ka miseho izay zavatra nitanisaina teo izay. Eo ihany koa hoe tsy mety misakafo izy, lalina ny masony, reraka na rendremana lavo izay ary mihoatra ny herinandro ny aretim-pivalanana. Rehefa mitrango ireo fambara izay nitanisaina tamin'ny loteur ireo dia aza varimbariana fa tonga dia tobim-pahasalamana vitrany atonina. Ny aretim-pivalanana miampifandoavana mantsy dia mety hamonin'ny olona, indrindra ny ankizy ao anatin'ny ora vitsimonjy. Tsy azo atao kinanga mihitsy izany ny aretim-pivalanana. Ny fahadiovana. Io ny erikio tomba eto mangery jereo izy ity efa poritra mafy. Andray le zanako tsy mahateny, azafady lesy mba ento malaky Dray, ndao raha eto nary le kabosy ndao hoangy anaza mbola alefa. Tsy tatoko ny ale mangeryako loatra sady tsy namako ilahy raha voretra. Eto eo ary de alefaso amin'izay, ataovy tsara de alefaso daholy so de avy eo de hivelona indray. Fangary lekio teo ambody mololo tsy andre io fa eto amin'ny tany. Tsy eo ny izy ny nasaiko nentiny ianao ve malemika tsy afa mamindra zao ny mampisy manely aretina eto aingana izy any an-dava-piringa? Fenao koa raha zaoko tena be pitsopitsony, dika ny zaza ho tonga makaizy. Tsy fantatra ao marina ny loza fitsony ka hanafatra farana anay izay mitaiza. Matona siana ny lava-piringa dia tsy haitraitra naingo tanàna fa nikendrena indrindra indrindra mba erovana fahasalamana. Elahy veriko to tsy mba likiliky mahita ny kakana avy amin'ny zaza. Reny ny vokatra entiny dika ny fahasalamana raha azony ny rava. Zay diky ny zaza tonga iny, iko ny endry mandeha tsy miveriny. Oka tsisy sosa andaiko otrinona raha marary io izany eny maninny.
tsy mamono antoka ny mandeha mangery andavabrinka ary lekioto zandry a naporitra mafy sy tena manery ny lavabrinka trozoro ny andry eny ary rehefa fantatro izay misaotra anao tamin'ny fanazavana atorotoro eny ihany izahay mba tsy andosiran'ny fahasalamana zay tiany laha amin'nyreto fidiana tonga di anona fa tsy atao am-paosy a de tandremindray koa sao di ariana lekioto a zavatra inona no haninareo so ndre mihinana zavatra manta mange efa masaka nefa jereo e efa madio sy efa voasasa ngato maloto no eo hosasany e jere tsisy loto tsisy petiny nda nasasao fa zay daladalany nga hitanao maso eny ny aretina lekioto ty tena manao kinanga amin'ny fahadiovana sy fitandremana hotratry ny aretina elava ho gaga ho arahany latsa ombam-panenenana ary lekiabo efa ny sasatanana le avy ny lalao vovoka teo tanana maloto ve no inanany nitady loza ary ve nareo e sasao ny manga sasao ny tanana asio savony mba hadio tsara elary lekioto manana fa zarana so ahitandozaka tena tantara lekiabo lekioto avy vetivety e tandremo mandainga efa fantatro foana an'izy retsy hoditra mangetsiretsy ka zany efa maky any keo sady nony natsipoko fotsiny kay lasa teo se hoditra manga razoky ampaninina sady efa hoditra manga any keo fako ary veo razoky ampirimy matoa le ti nanao lavabako di anariana ny fako rehetra fa tsy hoe odomango ty di atao ato elaho ary koto aza voredretra zokya ilaina ny mitandrina fahadiovany fa sady voninahitra ny fahasalamana laha tokany nanyainaka tokony arovana miala ny andretina raha madio ny tanany ampiasaina tsara ny lavapiringy na iza na iza de samy makany tsy adino av eo ny mampiasa zinga rano savony rehefa avy tany ny fako rehetra indray a atao any an-davaka tsy hiparitaka etseroa rehefa madio ny tanàna mba miavaka ny aretina koa amin'izay tsy avoa diovina koa ny tena ny tanana atao madio na ny loka na vary so de hitondra ny atodikakana ho tonga ny kibo ary dia karary ilaina ary koto a tena ilaina ny fahadiovana amin'ny lafiny rehetra ny fahasalamana no antoko ny aina fa io no manefa raha toka vorehetra mpanoratra solofo ny aina aretina afaka mifindra ny aretim-pivalanana arety mifindra izany ny aretim-pivalanana na ny kely na ny lehibe dia mety hidiran'ny otrika aretina mahatonga ny aretim-pivalanana raha voalotony diky ny rano fisotro ao tokantrano na ny sakafo na ny tanana na ny fitaovana ao an-dakozia sy ny toerana fikarakarana sakafo mety hifindra amin'ny alalan'ny otrika aretina entin'ny lalitra mipetraka teo ambony fivalanana ihany koa ny areti-pivalanana ary mipetaka amin'ny sakafo a ireny areti-pivalanana ireny raha izay izany ny fomba mety hazona ty areti-pivalanana ity dia azo atao tsara izany misoroka azy mba tsy hahatratra ny tena sady tena tsotra fa mila fahavarana kely fotsiny arovana amin'ny lalitra
ny sakafo rehetra sy ny rano fisotro de saronana ihany koa. Izany zany de fiarovana ity aretim-pivalanana ity mba tsy hahatratra ny vatana. Eo ihany koa ny fanasana ny tanana amin'ny savony sy ny rano, na amin'ny rano sy ny lavenina rehefa avy ny valana, na avy namafa zazakely ny valana. Ny fivalanana rehetra, na ny an'ny zazamena vavy io, na ny an'ny ankizy madinika io, de misotrika aretina sy mampidi-doza avokoa. Noho izany a, raha mivalana eny ivelan'ny lavampiringa ny zaza de angonina vetrany ny fivalanany a ary ariana ao anaty lavampiringa na alevina. Asoroana amin'ny fanadiovana ny lavampiringa ihany koa na ny toeram-pidiovana zany a ny fiparitahan'ny otrika aretina ny aretim-pivalanana zany. Raha tsy manana lavampiringa sy toeram-pidiovana ny olona de tokony hivalana lavitry ny toeram-ponenana izy, lavitry ny lalakely a, lavitry ny fatsakana sy ny toeram-pilalaovan'ny ankizy, ary tokony hototofana tany a ny fivalanana raha sendra ka tsy manana lavampiringa ny olona. Fa entanina foana zany ianao a mba hanao lavampiringa, satria izay de anisany misoroka ny tsy fiparitahan'ny otrika aretina. Raha fitinina zany de azo atao tsara ny misoroka ny aretim-pivalanana satria azo ny sokajon'olona rehetra atao avokoa ireo rehetra ny tansaina teo ireo. Ry mpianakavy, ary eo anaty lavampiringa na aleveny ny fivalanana rehetra, manasa tanana amin'ny rano savony na amin'ny rano sy lavenina rehefa avy any an-davampiringa ianao, mampiasa rano madio azo antoka dia ho voasoroka ny aretim-pivalanana. Itia mpamaranana ny fiarahana amin'ny fandaharana renan'ny fahasalamako dia irariana indrindra mba ho lavitry ny aretina ianao sy ny ankonanao. Efa novantsika mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ary dia tononona ho anao ity tenin'Andriamanitra ao amin'ny soratra masina ity ao amin'ny Salamo faharoa amby roapolo amby zato andininy fafito manao hoe: fiadanana ne ho ao anatin'ny mandanao, fanambinana ne ho ao an-dapanao. Zoanitra Nary ry lano ny farimbona natotosan'ny fandaharana reny amin'ny fahasalamako velo matoko raiso ny adresy ahafahanao mifandray aminay: awr@gmail.com. misaotra tompoko. faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Mifaly miara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao ny mpiara-mianatra aminao Eliandry Mitantso. Mitohy hatrany ny fandraisantsika lesona avy amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpaminany Isaia. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ity resaka mikasika ny fivavahana marina ity ao anatin'ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo ny fitandremana ny sabata. Voaresaka manokana io zany. Misy antony lehibe zany matondro resahan'Andriamanitra manokanao. Indraindray ny sasany amintsika tena tsy te resaka an'izany mihitsy noho ny antony samihafa, eo ny tsy fahalalana, eo ny fahazarana. Zao anefa mazava ny voalaza eto fa tafiditra ao anatin'ny fivavahana marina ny fitandremana ny sabata, ary ny sabatan'i Jehovah fa tsy izay sabata apetrak'olombelona. Misy olona milaza noho ny tsy fahalalany fa sabatany Jiosony io sabata io. Tena fahadisoana izany satria roa arivo taona mahery taloha ny foronany firenena Jiosy no efa napetraka Andriamanitra ho amasinina zany sabata zany. Azotsika jereny zany ohatra amin'ny Genesis toko faharoa andinin'ny faharoa sy ny fahatelo. Genesis toko faharoa andinin'ny faharoa sy ny fahatelo. Ary lazainy tenin'Andriamanitra mihitsy hoe sabatan'i Jehovah ny andro fahafito. Noho izany a
tsy manana fahefana hanovan' izany tsika fahan' jehovah izany fa nataony ho antsika. Azotsika jerena omi eksôdosy toko faharoapolo andiny fahafolo manipika tsara an'izay hoe sabatan' jehovah izay. Eksôdosy toko faharoapolo andiny fahafolo sy ny deôtôronômia toko fahadimy andiny fa efatra ambe folo. Ary raha mijery ianao a dia miverina indimy ambe folo mihitsy ny teny hoe ny sabatako, jehovah no miteny hoe ny sabatako ao amin'ny testamenta taloha. Dia mbola mitandremana arak'izay nitandremana azy ao amin'ny testamenta taloha ny sabata. Jesosy dia voalaza fa niditra tao amin'ny tempoly tahaka ny fanaony isaky ny sabata. Ao amin'ny eksôdosy toko faraky amin'ny telopolo andininy fa telo ambe folo ohatra, eksôdosy toko faraky amin'ny telopolo andininy fa telo ambe folo dia zao ny voalaza: ary dia milaza amin'ny zanak'israely hoe ny sabatako no tandremo, fa famantarana ho amiko sy ho aminareo hatramin'ny taranakareo faramandimby zany, mba ho fantatrareo fa izaho ny Jehovah zay manamasina anareo. Voalaza fa anisan'ny hamantarana tsara ny mahazanak'andriamanitra, le andriamanitra namorona sy namonjy antsika andresahana eto a, mahazanak'andriamanitra anao ny fitandremana any sabata. Ary hitanao aorenantsika dia mbola hianatra akaiky an'izany a, fa anisan'ny tafiditra ao amin'ny ady ifanaovany tsara sy ny ratsy ny amin'ny oresaka andro sabata io. Ogaga ianao raha ilazana fa amin'ny andro tsy ampozonao dia isy fanenjehana manokana ho atao amin'izay mbola mitandrina ny sabata an'i Jehovah, fa tsy manaiky andro hafa. Matoa isy izany fanenjehana izany ho an'izay tena mitandrina ny sabata an'i Jehovah, dia satria halany satana zany io andro ho antsika izay milaza fa tsy misy dikan'izay andro. Dia zava-dehibe ilay andro matoa halany satana. Andeha ary ovakintsika ny izay voalaza manokana ao anatin'ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo kasikan'izany sabata izany. Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo andiny fahatelo ambe folo sy ny fahefatra ambe folo, andiny fahatelo ambe folo sy ny fahefatra ambe folo. Tafiditra ao anatin'ny fivavahana marina izay resaka mikasika ny sabata izany, ny fomba hitandremana an'izany. Raha miaro ny tongotra ao amin'ny sabata ianao ka tsy manao izay tianao amin'ny androko masina, ary manao ny sabata hoe fafinaretana, ary no hamasiny Jehovah hoe mendrika ho ajaina ka mame voninahitra azy, ary tsy mandeha amin'ny lalanao na manao izay tianao na miteniteny foana, dia iravoravo amin'i Jehovah ianao ary asandratro amin'ny avoana amin'ny tany ianao sy ho fahanako amin'ny lovan'i Jakoba rainao, fa ny vavan'i Jehovah no efa niteny. Isan'ny zavatra anankiray mahasarotony an'Andriamanitra zany ary tafiditra ao anatin'ny fivavahana marina voalaza misy ayatoko favalo amin'ny dimampolo ny fitandremana ny sabata araka ny tokony ho izy. Misy ifandraisany ny fanajanany sabata sy ny andro fanavotana izay resahana eo alohan'io andininy vakitsika io. Andro sabata mantsy ny andro fanavotana isan-taona. Amin'ny andro sabata indray mandeha isan-taona no isin'ilay andro fanavotana, fa amin'ny andro sabata fanitsy amin'ny andro sabata. Sahala amin'ny sabata isan-kerinandro ihany io sabata anaovana fanompom-pivavahana manokana io a, fa voarara daholo ny fanaovana raharaha amin'ny karazany rehetra. Ary tsika jereny zany a ao amin'ny Levitikosy toko fahatelo amby roapolo, Levitikosy toko fahatelo amby roapolo: ny lalàna manendry ny andro fanavotana dia manomboka amin'ny ariva mato masoandro amin'ny zoma zany hatramin'ny ampitso mato masoandro. Ary manipika mazava tsara an'izany Levitikosy toko fahatelo amby roapolo andininy faharoa amby telopolo, Levitikosy toko fahatelo amby roapolo andininy faharoa amby telopolo. Ary zany fotokevitra izany a dia ekeniny advantista mitandrina ny andro fahafito, ary zany dia mbola mitombona ho an'ny sabata isan-kerinandro ihany koa. Rehefa manaja ny sabata isika ara-baiboly dia tokony hanomboka ny zoma mato masoandro zany a, dia mifarana ny sabata mato masoandro. Zay ny ara-baiboly. Indraindray a ny zoma, ny zoma hariva dia tsy heverin'ny olona hitovolanja amin'ny sabata.
fa tsokevitra lehibe zany. Masina avokoa ny sabata rehetra manomboka amin'ny zoma ariva maty masoandro ka hatramin'ny sabata maty masoandro. Masina avokoa mitovolanjy eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy ilay fotoana andehanantsika ny am-piangonana iny akoa ny masina. Ka tsara ny anompihanan'izay ary tsarovy fa na dia ao anatin'ny tontolo kevitry ny fanompom-pivavahana manokana atao amin'ny sabata andro fanavotana aza zay voalaza amin'ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo andiny fahatelo ambin'ny folo sy ny fefatra ambin'ny folo dia miatra amin'ny sabata isan-kerinandro koa ny afatra raketiny. Tian'Andriamanitra ny hanajantsika ny sabata araka ny tokony ho izy. Iverenantsika vakina ngeny andiny fahatelo ambin'ny folo hoe raha miaro ny tongotra ao amin'ny sabata ianao tsy manao izay tianao amin'ny androko masina, izany hoe tsy mandeha amin'izay tianao alehny fanaonao kanefa manao ny sabata hoe fafinaretana, fa fafinaretanao anatin'ny fankatoavana tanteraka, anatin'ny fahamasinana tanteraka, ary no hamasiny Jehovah hoe mendrika ho ajaina. Resy lahatra ve ianao fa no hamasiny Jehovah mendrika ho ajaina ny sabata ka mame voninahitra azy, tsy mandeha amin'ny lalanao na manao izay tianao na miteniteny foana, na ny zavatra atao zany ny anialian'ny tongotra na ny zavatra tenenina dia ilayntsika tandremana rehefa sabata ny andro. Ary tian'Andriamanitra isika raha hanao an'izany amin'ny fafinaretana. Omen'Andriamanitra andro ray isan-kerinandro isika, tsy hanaovana ny asa fanaontsika andavanandro, tsy hisainana ny fianarana ianarana andavanandro, fa dia ifantohana amin'ny fitsaharana, amin'ny fankalazana an'Andriamanitra sy ny fifandraisana ampiralahiana amin'ny samy mpiara-mivavaka amintsika. Mahafinaritra anie zany amin'ny fibanjinana koa ireo zava-boary izay nomen'Andriamanitra antsika. Tian'Andriamanitra sika raha manao an'izany ho fafinaretana mihitsy, mame voninahitra an'Andriamanitra amin'izay rehetra tao. Hamaranantsika azy a dia dinio tsara fa misy loha hevitra telo no resahany Isaia mpaminany ao amin'ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo. Eo aloha izany ny fahafoizantena, faharoa ny fanehoana famoram-panahy amin'ny hafa, ary fahatelo dia ny sabata. Ny fahafoizantena, ny fanehoana famoram-panahy amin'ny hafa ary ny sabata. Inona ary ny ifandraisan'ireo? Voalohany a dia samy manambara ny fifantoana amin'Andriamanitra sy ny lara-pahameny ary ny fanekena ny fiankinantsika amin'Andriamanitra ireo. Faharoa, rehefa manao an'ireo zavatra anankitelo ireo antsika dia mikatsaka ny fahamasinana amin'ny fanahafana ny toetra an'Andriamanitra izay manitry tena. Ary naneho an'izany tamin'ny fomba faratampony tamin'ny nidinan'i Jesosy tety an-tany sy ny nahafatesany ho faty isolo antsika. Ary talohan'ny nahafatesany dia nasehony tamintsika ny fanehoana zany hoe toetra an'Andriamanitra izany, famoram-panahy tamin'ny nanoran'ny tenany, ary nitsahatra tamin'ny asany tamin'ny sabata tamin'ny fiafaran'ny herinandro ny famoronana ihany koa izy. Ka dia manasa anao zahay mba anao fanandramana manokana mikasika an'izany fitandremana ny sabata izany, fa hitondra fitahiana tsy mandanga mihitsy Andriamanitra, fa tena mitondra fitahiana be dehibe ny fanarahana ny sitrapon'Andriamanitra arak'izay voalaza o amin'ny Isaia toko fahavalo amin'ny dimampolo teo andiny fahatelo ambin'ny folo mikasika ny fitandremana ny sabata. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, radio femini fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.